Salama daholo tsika rehetra any an-tokantrano a. Ny toetrantsika rahampitso zany dia mbola andrivondrivotra ny aty amin'ny faritra varatra sy aty afovoan-tany aty, dia ny mandrafitra ny toetrantsika dia mbola atsiko atsimo atsinanana hatrany. Fa izao ary ny mety ho vinavinan'ny toetrantsika rahampitso. Ny rahampitso maraina dia hisy orana toy ny mazatra ny aty amin'ny faritra Antalaha, Atsimo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany aty. Ny aty afovoan-tany moa izany dia rahona ny andro ary mety ho arahana herika amin'ny faritr'i Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Ny faritra sisa dia ho maina fa somary mandrahondrahona ihany ny aty amin'ny manodidin'ny faritr'i Sambava iny. Raha ny tolakandro indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana amin'ity morontsiraka atsinanana ity, izany hoe aty Antalahatra, aty amin'ny Vatovavy Fitovinany aty. Ny afovoan-tany moa dia andrahona fa ny Analamanga no mety ny mirahona sy ny masoandro, dia mbola mitoetra ny herika aty amin'ny manodidina ny Fianarantsoa sy aty amin'ny faritra Ambositra iny. Ny faritra sisa moa dia hibaliaka ny masoandro nefa ny mirahona sy ny masoandro, fa na izany ara Dia mety andraoana ny manodidina ny faritra ny Ankazoabo aty, dia orana tandrifondrahona aty amin'ny manodidina ny Sambirano aty sy aty amin'ny andrefan'ny Betsiboka izay vinavinaina mety any amin'ny alina any io orana io. Toy izao indray ary ny maripana antsika rahampitso. Ny maripana rahampitso dia raha mahita amin'izao fa mihoatry ny 22 degré celsius raha ny Morontsirak'i Madagasikara moa ny aty afovoan-tany izay 15, 16 fa tafidina 11 degré celsius izany amin'ny faritr'i Vakanakaratra iny. Ny tolakandro indray ny maripana hitantsika dia mihoatry ny 29 degré celsius ny morontsiraka ary 34 degré celsius ny mafana indrindra izay aty Menabe Boeny sy amin'ny faritr'i Sofia iny. Ny aty afovoan-tany moa dia eo amin'ny 23 degré celsius sy 25 degré celsius izany. Mafana kely izany ny Analamanga raha mihoatra ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny. Izao indray ny toetr'andro mety ho tanàn-dehibe reto: hisy orana tandrifin-drahona Paris sy Nairobi. Ho rakotroka izany ny any Bangkok ary hifandimby rahona sy masoandro any Milan sy Johannesburg. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manakaiky antsika eto ireto dia orana tandrifin-drahona ho rakotroka ny any Comores sy Seychelles, hibaliaka ny andro any La Réunion ary hifandimby rahona sy masoandro any Maurice. Ary no manapitra ny fandaharantsika androany. Veloma tompoko, dia soava mandry.